Toy izao indray ary havana ny teny zaraina ho antsika anio. Hifaly ao anatinao olona i Kristy. Araka ny voasoratra ao amin'ny Zefania toko fahatelo andininy faha-17, mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Jehovah Andriamanitrao no ao aminao, mahery Izy ka hamonjy. Hiravoravo ao amin'ny fifaliana Izy, ho sondriana amin'ny fitiavana Izy, hifaly ao amin'ny fihobiana Izy. Ho faiziny amin'ny fombany izay nampahory anao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Zefania toko fahatelo andininy faha-19 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ho asiako amin'izany andro izany izay rehetra nampahory anao. Hovonjeko ny mandringa ary hovoriko ny noroahina. Eny, ataoko ho fiderana sy ho anarana ireny izay efa nitondra henatra tany amin'ny tany rehetra. Tehirizo ary izany fiadanana anaty izany, dia manàna fanantenana. Araka ny voasoratra ao amin'ny Romana toko faha-15, andininy faha-13 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary Andriamanitry ny fanantenana anie hameno anareo amin'ny fifaliana sy fiadanana rehetra amin'ny finoanareo, mba hitomboanareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Zahia ary milaza hoe, Sambatra aho Jeso, manana Anao, Tompon'ny hery. Mandra-pihaona tompoko ô!